Tovolahy iray no tra-tehaky ny fokonolona sy ny andrimasom-pokonolona teny amin'ny fokontanin'i Antanimalandy, androany alatsinainy faha efatra ny volana desambra 2017, tokony tamin'ny 3 ora maraina. Raha ny voalazan'ireo olona nanatri-maso, nangalatra helo fampiasa eny an-tsena ireny ity lehilahy ity. Teny amin'ny fokontany Tsararano no nangalarany ilay elo, ka ny tompony ihany no namarotany azy avy eo teny amin'ny fokontanin'i Antanimalandy, Ka izy izao tra-tehaky ny fokonolona sy ny andrimasom-pokonolona izao. Miray hina ny vahoaka fa tsy maro ny olo mahalala io andrimasom-pokonolona ataonay satria raha vao ambara olo maro izy io dia ireny mitady fa miala io dia tsongaigny mihitsy no hametripetrahana azy io ary fa fantatranay fa eo amin'ny maraina ny tena misy io dia io tegna enjehina eo amin'ny 3 tena misy mpamaky tragno ato aminay eto. Raha ny voalazan'ireo olona lasibatra dia efa mateti-pitranga ny fangalarana helo eny an-tsena. Miisa 15 eo ho eo ny helo izay very teny amin'ireny tsena ireny ka ity lehilahy ity no voatondro molotra nangalatra ilay helo. Tamin'ny fotoana natratrarana azy dia helo iray no tratra teny aminy. Nanano sarotra ihany koa ny fisamborana azy raha ny voalazan'ireo tanora nisambotra ilay lehilahy. Efa eny amin'ny mpitandro filaminana eny amin'ny polisy Antanimalandy ny lehilahy amin'izao fotoana izao hiatrika ny fanadihadiana ary hiatrika ny fitsarana avy eo.